Mankalaza ny fahatelopolo taona ny orenana ankehitriny ny CEG Ambohidrabiby ao tsy mbola mifefy anefa ny toeram-pianaran'ireo ankizy tsy araka ny FRAM sy ny sekoly ihany koa no enti-manana ao anatin'ny fananganana izany fototra-afitrasa izany na dia efa manomboka aza ny asa miantso ireo malala-tanana noho izany ny tompona andraikitra ao amin'izany sekoly izany fanometana nanao soroka miara-milanja izany asa fanamboarana goavana izany. Andalam-panamboarana ankehitriny ny ampahany amin'ny tamboho manodidina ny CEG Ambohidrabiby distrika Navaradrano izany natao dia ho fitandrona indrindra ny fandriam-pahaleman'ireo mpianatra sy ny sekoly. Ezaka izay ho tanterahana amin'ny CEG Ambohidrabiby dia voalohany jobily fahatelopolo taona ny orenany ty CEG Ambohidrabiby ty zany dia ho tanterahana so ankalazaina amin'ity taona ity. Ny antony moa efa ela nijeron'le sekoly ao anivon'izay ihany koa zany dia misy ihany koa ireo mpampianatra zany izay efa andeha hisotro ronono ary rehefa misy ary nandeha hisotro ronono tamin'ity sekoly ity dia amin'izao ihany koa moa zany ny fotoana tsy dia ho lava intsony fa efa azo lazaina hoe fohifohy ihany dia teo zay ny eritreritra zany amin'le resaka hoe anao fahatsingerina fahatelopolo taona dia inona ny tsangam-bato atao dia nanapa-kevitra izay komity niaraka tamin'Andriamatoa Talea hoe andeha anao tamboho zany mba hopetraka ho tsangam-bato ny fankalazana ny fahatelopolo taona dia profon'izany moa zao efa hitanareo zao moa zany ny asa efa mandeha fa mbola betsaka antsony tsy vita zany dia eto zay dia manao antsoavo ho an'ny zanakam-pilezana tsisy akanavaka mihitsy ny mpanao asa soa indrindra ihany koa zany ireo tompontandrazana amin'ity faritra n'Ambohidrabiby ty. Sekoly izay mankalaza indrindra ny fahatelopolo taona ny amin'izao fotoan'izao ka etsika anisan'ny entina amin'izany iarahan'ny sekoly sy ny FRAM mankalaza ny fanamboarana io tamboho io. Manao antsoavo zay ho an'ireo mpianatra mainty milalina andalo teto amin'ny sekoly ary manasa azy ireo mba handray anjara biriky amin'ny famotanan'ity ezaka jobily fahatelopolo taona ity. Raha misy ihany koa moa ireo malala-tanana ka te handray anjara amin'ny anjara biriky io famotanan'itony sekoly itony dia raisina iatanan-doka dia manatitra ny fisaorana melo sahady izay amin'izay rehetra ho ataonareo. Efa nanomboka tokoa ny asa fanamboarana fa ny famarana azy sisa ny antsoina mpanoana sy malala-tanana indrindra ireo zanakam-pielezana mitodika amin'ireo mpianatra mainty milana koa ny italien CEG mba tsy hanadino ny sekoly anisan'ny namolavola azy ireo. Ny vohitra Ambohidrabiby izay 520 kilometatra eo miala ny renivohitra dia manana ny toerana aran-tantara manokana eto amin'ny firenena raha risetsy tokoa araka izany raha anara-penitra ka ho voafehy ny CEG eto amin'ity toerana ity.